Voalohany aloha de zavatra tokony soritana le tsy fisian'ny korontana dia zava-dehibe nahay ny fandefitra zany. Faharoan'izany zava-dehibe koa ho an'ny firenena satria dingana ray lehibe amin'ny fametrahana ny anom-panjakana rehetra. Fantatsika fa raha nisy resaka atao hoe fampitsaharana ny finoa amin'ny asany dia ny resaka haute cour de justice no voaresaka tao. Rehefa iny moa tsy tokony tafipetraka raha tsy mipetraka ny atao hoe antenne mère ny olona, ka avy amin'ny fametrahana ny olom-boafidy amin'ny commune tsirairay avy ny fipetrahany zany antenne mère ny olona zany, satria ny be ny tanàna nanisan'ny mpifidy ireo antenne ireo tatsika hoe lo olona membre an'izany antenne mère ny olona zany. Amiko manokana moa tsy de manome tsina ny senity aho, fa ny nampalahelo de be de be ny mpifidy izay ny fidy tamin'ny fifidiana solombavambahoaka no tsy afaka ny fidy. Ny any mahavatsy premieny moa dia anisan'ny sivifolosanjato ny fianakaviako dia tsy ny fidy daholo, fa ny olona tokony hanampy ahy amin'ilay fifidianana dia folo sanjato ihany no afaka ny fidy. Ary tsy teny mahavatsy premier ihany fa amin'ireo bureau de vote rehetra be de be ny olona tsy afaka ny fidy. Ny akoatran'izay koa nefa nampalahelo fa misy rajo izay mampiahy ahy, ohatra hoe tantsongobory zao nahitana rajo fitopolo, olona tsy mipetraka ao akory nefa nampifidiana tao a tsongobory. Ka iza hoe tokony hiezaka ny senita, zaho moa zany tsy HVM fa manampy ny HVM. Oka tsika tsapa fa hisy projet goavana be pic 2 no atao hoe titulaire eto. Marina fa ny projet tsy voatery hoe rehefa tsy miaraka fitondrana dia tsy ho tanterahana, satria banque mondiale manao an'io, banque mondiale tsy misafidy n'iza n'iza fa rehefa tanterahana dia tanterahana le izy. Fa amin'ilay pitsopitso rehetra ao anatiny eo napetraka amin'ny vahoaka hoe moramora kokoa ho an'ny kandida zay miara-miasa amin'ny fanjakana no manatanteraka zany projet goavana zay toy zay ny olona zay mifanohitra amin'ny fanjakana. Fiaraha-miasa tsy misy tatsika fiatsaram-belatsihy tiako apetraka amin'ny filoha era dornampianina. Ny HVM manampy azy de tiako hanampy azy koa ny hatramin'ny voalohany hatramin'ny